Vatsy pitahiana ho anao. Ny teny ampaherentsika indray amin'ity andro maraina ity dia ho hitantsika ao amin'ny Salamo fa 40 ka ny andininy 5 ka hatramin'ny 7. Izay ndeha iarahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Fa ianao Tompo no tsara sady mamela heloka ary be famindrapo ho an'izay rehetra miantso anao. Mandrenesa ny fivavako Jehovah ary inoy ny feon'ny fifonako. Amin'ny andro fahoriako dia miantso anao aho fa mamaly ianao. Amen. Vavaka isika. Ry Andriamanitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zoko malalanay. Lay tompony tompo, lay mpanjaka ny mpanjaka, lay manana ny fahefana rehetrarehetra etỳ an-tany ka hatrany an-danitra. Tsaroanay tokoa, fakamboty izahay, tsaroanay tokoa fa tsinitsinina izahay rehefa lavitra anao. Nanety nandeha tamin'ny lalana izay tsy sitrakao, ka dia tanteraka taminay ny teninao hoe ny tanan'i Jehovah dia tsy fohy fa mahavonjy, fa ny helokareo ny efitra mampisaraka aminy aminareo, ka tsy mamaly vavaka izy. Anio nefa Jehovah fa na dia zany aran'ny zavatra rehetrarehetra miseho ka mitodika aminao izay, mivavaka aminao amin'ity andro maraina ity, dia heno ny fivavakay tokoa ianao. Ary ijery izay mety ho fahorianay, ijery izay mety fahafoananay, ianao ny mahalavo rary sy manambina ny dianay. Dia misaotra anao izay, da io ty tontolo andro maraina ity, mba eo mba mifahasoavanao, voninahitra ny edy ho anao irery ihany. Saotra Jesosy. Amen.